Efa niresaka amin'izay tontolo ny fanabeazana izay antsika dia nandroso sosikevitra entina hanatsarana ny hesehatra ny fampianarana ry zareo avy anivon'ny inspekter misahana ny fanabeazam-pirenena nandritry ny fionan'izy ireo tamin'ampalala vaovao androany. Fotoana ihany koa izay nanehoan'izy ireo ny fahavononany iaraisala amin'ny fanatsarana ity sehatra ity. Tsikaritra fa mitotongana ny sehatry ny fampianarana tato ato araka ny hevitry ny fivondronareo inspekteur misana ny fanabeazam-pirenena na ny UN. Raha ny karakara valandresaka amin'ny mpanao gazety izy ireo io toloakandreo dia tsy amin'ny ministera fanabeazam-pirenena etsenosy. Hitondra ny anjara brikinay zahay inspekteur ny fampianarana zany amin'ny fanarenana ny firenena, satria araka ny fantatsika moa zany dia hoe fampianarana zany any dia tena hoe fototra iaingan'ny fampandrosoana ny firenena. Hitantsika amin'izao fotoana izao ny hoe aiza ho aiza moa zany fampianarana zany amin'izao, ary tena malahelo zay, malahelo mihitsy zany zay ao anatrehan'izany. Dia zay ny mampatonga anay andehantsika hitsangana reo olona anolo tanana. Laza ho manana sosikevitra sy vahaolana entina merenana indray sy ny asin'ny sehatry ny fanabeazam-pirenena ny fivondronandreo inspekteur misana ny fanabeazana. Misy vahaolana hitanay ato amin'ny collectif des inspecteurs. Fanatsarana dia fantatsika fa be dia be ny olana ato amin'ny fampianarana. Ny fanatsarana misy roa karazana izy. Misy ny fanatsarana eo ny eo araka ilay programme présidentiel igny hoe sahala amin'ny hoe gratuité de l'enseignement, sahala amin'ny hoe mpampianatra frame, senec zavatra kely fotsiny mikasika ny fampianarana zay zavatra fa misy BDP ilay olana ato amin'ny fampianarana. Regny zay anisany hoe ataonay hoe à court terme. À long terme tegna tadiavintsika zany hoe ny refondation mihitsy ny ty système éducatif ty. Zay refondation zay dia tsy maintsy mandeha agny amin'ny fisiny état généraux ny éducation. Fantatra nandritry ny fotoana ihany koa fa vonina ny hitondra ny traikefany amin'ny fanarenana ny sehatry ny fanabeazana ny UN, ary tokony mba hampetraka amin'ny toerana misy azy ireo inspekteur ao anatiny.